Sento, prix de la RSE 2021. Changement climatique. Loiran, face à la marque. Sento, un beau cadeau pour la famille. Un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée. Manul Chavanau, Dun Jessac. Pe felina cea ni tup clasi tup kvav nu era banat si kezei, panaraka ni fandarana tonge saka, manerana nusi, manerana tanen kiu, amnizau, ala adizau, mirabano apram razafi. Mirabans bila, mirabans gerit. Mi sa e facea cea ni ru vaini zai asetikia, et omni fandarana tonge saka, tuka ni lafni fampenarana, nu ni resatikia tamnir nanjula sateu de amniti anjuantin jetikia, ireza cam casca în rapirenena, ni fiumana, amni fiftian, în totul politica si economica amniaca benizei, ianatikia mizoftonzo, va in evoluant și namal somatara ni fanasatikia în gematu, livarton natafita, iza secretera general ni antuku politica madiu. Mirabano. Mirapani Sibela, mirapani Abraham Razafia, mirapani Fauka Malakasia, na Itotirana, na Anifilani. Va inen kiu, anjematu Asna Ravelson, aviomni, antuku republikan. Mirabano. Oui, mirapa Sibela, mirapani Abraham, mirapani Namana Yahagayati, Eftriyati, anku, timsura pietsa gam fanasan. Faini, fatel namali an kiu ni fanasatikian jematu rabona ulton, fluani emergence de Madagascar. Miraba tupko. Fali, miraba tsikarieta jai panaraka ni TV+, et Madagascar si manira na ziot tout le jour. Miraba ku anaro menada, jai mitunda si madinda iti fandarantia, ar miraba iretu namana jai etokak jai efirkva panopolitikia, davulu, ary sambasamba hiatrika an'izany hoe mpanao politika vonina ny tondresaka fa tsy tona olona ary ny vahiny fahefatra andriamatoa raha manana irina ian'ny wilfrid mpanao politika miarabanao miaraba nareo mianadary miaraba antsika hiaraka ikoraga eto a dia miaraba ny vahoaka rehetra izay manaraka izao fandaharan'izao tompoka mankasitraka anareo nanaikinasain'ny fandarana tondresaka androany ary anentanana antsika rehetra satria misokatra ho an'ny olondrehetra tokoa ny fandarana tondresaka mialohany tena irosontsika anatin'ny adyhevitra dia anaraka ity famitinana ity isika to lasan'ny ministeran'ny adidany sy ny fitsinjaram-pahefana no mibana ao anatin'ny fandraisana fanapaha-kevitra amin'ny fizotra ampifidianana fa tsy ny voamiram-pirenena maleo tena misanany fividianana ny seni intsony hoy ireo mpisetra politika tsy maleo tena ny seni ao anatin'ny fikarakarana ny fividianana hoy izy ireo mbola maro ireo tsy tomombana ao anatin'ny fikarakarana eo amin'ny lafin'ny tetibola amin'ny fanatanterana ny fividianana sy ny fienany ny isan'ny mpifidy amin'ny faritra lehibe toy ny Analamanga hoy hatrany ireo mpisetra politika zany hoe zavatra hitanay zany raha ny fanontany sasana any de hoe lasa sinisiny intsony ny karakaran'ity élection ty fa lasa ny ministère de l'intérieur le financement raha tsy ampy ny vola satria ireo mpampasy vola reo ange tsy anao loi de finance rectificative voasika koa izy mety le vola sisisisy taminazy tao omena asika zany zao ao ampy ve le tsy ampy le vola le nangatana ary zareo iny hoe avaty amin'ny alefasa loha izy nanareo de mihitanay misy hoe ndry ho anatrehan'ny governemanta sy manao be marenina tsy mahasahy manohitra izay fanapaha-kevitra raisin'ny governemanta manoloana ny fividianana mihitsy ny seni nefa izy no tokony mandidy sy manapaka amin'ny fepetra sy lamina amin'ny feny fividianana hoy ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana no azavainy ihany koa fa ny fanakatsakanana ireo antoko politika anao famirim-bahoaka anentanana ireo olom-pirenena mba hisoratra anarana ao anaty lisy mpifidianana no antony nampiaina ny isan'ny mpifidy amin'ny faritra be mponina sasantsasany fomba entina hisivanana sy anilikiliana ihany koa ny fanapahan-kevitra noraisin'ny governemanta tamin'ny fampiakarana ny saran'ny fandraisany anjaran'ny kandida ilatsakovidiana oronjato tapitrisa ariary nodian'ny seni be marenina ny fitsipi-dalàna miompana amin'izany raha ny teniny hatrany ireny fanakatsakanana anay ireny dia seni ingy efa tompona andraikitra izy dia izy daolo tompona andraikitra amin'ny filaminana fanatanterana ny lafipikitianna rehetra izy fa izy mbo tsy miteny ohatra zao zany teny hoe mba tsy mety ko izy tika ta fanaovana le caution na le
Ele, 200 milioane de ariari, ti? Fanovana exclusion, zang la familie client. Javata, nu gete la nimeni la gene, javata, ce fi tiana la anticipi, ue. La fuluanroa, la nanraianroa. E mulțim de tot, la. Te uit acolo, la crei. Ue, e jafa la locul pozim, și noi, vula, ue, zom, vula, tu când ne ftana ne fi tiana. De va veni până în boandă, rota să guvernemaliste, e chien puțin. Mângina iendru, pe puțin și nu ne fătuc nitene champion. Nana Barakosa ny ministrin'ny tany sy ny fitizara paifana Tokely Justin fa manaja tanteraka ny fahaleovantena ny seni ny gouvernement. Ny gouvernement dia manaja ny fahaleovantena ny seni. Eo resaka filaminam-bahoaka kosa dia tsy maintsy andrehandraiky izay tandrify azy gouvernement amin'izay satria ilana fitoniana. Ilana filaminana ny fikarakarana ny fividianana. Ny firenena mikorontana dia tsy afantsika manalavorary fikarakarana izay fividianana izay. Ny mahakasiky ny caution manokana mazany dia iny ny fanapahan-kevitry ny raisin'ny gouvernementa dia atsika moa zany mieritreritra hoe élection anticipée tokoa ve io ataontsika io sa tsy anticipé fa tsara fotsiny alalantsika fa mazava ny mpilazany didy aman-dalàna fa tsy tokony atao amin'ny fotoana amin'ny fahaorana ny fividianana. Izay no fanadiadiana iaingantsika ho amin'ny ady efitra androany anisan'ny vaovao nisongana tamin'ity herinandro ity ny fandalovan'ny iraky ny SADC izay nihoana tamin'ireo antoko politika maro indrindrindra anatin'izay firosoana anatin'ny fifidianana izay Abraham Razafy maromaro ireo antoko politika nafilohana antoko izay noraisin'izy ireo akana hevitra mikasika indrindra izay firosoana amin'ny fifidianana izay. Nisy ihany koa ny fakakevitra fahatelo nataony teo anivon'ny vao miramahaleo tena misahana ny fifidianana na ny seni mikasika indrindra izay firosoana ny fifidianana izay nambaran'izy ireo tao anatiny fa tsy manana aia ny amin'ny tetivola ho ampiasaina amin'ny fifidianana intsony ny eo anivon'ny seni ary efa mampiasa ihany koa ilay 70 miliara ariary ao anatin'izay firosoana amin'ny fifidianana izay. Etsy akilany nefa dia misy ireo mpanao politika no mangataka sy ny milaza fa tokony mbola ahemitra izay fandaterana ny fifidianana izay noho izay hoe tsy fahatomombana ny fanomanana izay eo an-trany no mampipetraka ny ady hevitra Abraham Razafy mikasika indrindra izay tontolo na politika izany na ekonomika irosontsika amin'ny fifidianana izay. Avy hatrany dia hitodika tao amin'ny président Rabona ny fanontaniana voalohany aminao manokana ny atao hoe hevitrao mikasika indrindrindra izay hoe atao hoe tsy savorivory na hoe hevitra samihafa irosoana amin'ny fifidianana izay sy ny tontolo amin'ny akapobeny ianantsika amin'izao. Voalohany aloha apetrako tsara mihitsy fa amin'ny filohan'ny emergence de Madagasikara no hitondrako ny hevitra eto. Raha mihaino tokotrany a ny zavatra misy tato ato a dia ny zava-misy aloha dia efa hoe efa mipetraka ny datiny fifidianana izay amin'ny 6 novembre dia tokony miroso amin'izay zany miomana ny kandida rehetra rehetra amin'izany fanomana zany amin'izany fifidianana zany. Izay fiomana fanomana an'izay a dia eo amin'ny kandida sy eo amin'ny fanjakana izay sy ny senia izay fanomana an'izay. Ka io zany a io moa samy manana ny heviny fa raha ny tokony ho izy a dia efa miditra amin'ny izay fanomana an'izay daholy ary heverina fa ho tratra ny tanjony atongavana amin'izay fifidianana izay izay ho hitantsika fa ho mangarahara sy arak'izay mety mba hilamina sy hampitoniana ny fisotrany izany fifidianana izany eto amin'ny firenentsika. Tokony hilamina sy tokony korotana ihany koa izany ve ny hevitrareo ny avin'ny APM? Le izy aloha izany raha ny tokony izy tsy hoe akory ny hoe tokony korotana izay aloha izany afaka alavirintsika mihitsy izay zavatra izay. Fa eo amin'ny resaka fanomanana fotsiny izany a na eo amin'ny lafiny hoe ara-bola sy ny eo amin'ny lafiny lisitry ny mpifidy a somary azo lazaina hoe nisy korakora kely ihany sy hoe tsy ampy fiomanana izany le fikarakarana fifidianana nefa ny fifidianana tsy maintsy atao
Satria raha araka ny lalana sy ny ao anatin'ny lalam-pandrenana dia efa tapitra mandany filoha dia nidikan'izany a tsy maintsy ataony fifidianana fa eo amin'ny fanomanana fotsiny a no hoe tsy maintsy hitetavana solution ve zany satria raha itsika zao jery zao tsika dia betsaka ny lesoka na tsy teny fotsiny azahako fa ny tatitra nataon'ny OIF mahakasika ny audit izay nataony a dia manodidididina ny 76 000 lano any a ny suspicion-na doublon ao anatin'ny lisitry mpifidy amin'izao izay vitan'ny CENI. Dikan'izany zany a anahoana indray zany ny gerena an'izay doublon izay dia anjarantsika olom-pirenena zany no mandinika fa ny fifidianana nefa tsy maintsy atao. Miasina ny mahafa-po ve afaka irosoana ve ny condition misy amin'izay fikarakarana ny fifidianana izay? Bon, ny datim-pifidianana moa efa navoaka ny fitondram-panjakana 9 novembre ny premier tour dia ny fanontaniana mipetraka hoe raha ohatra roso amin'izay tsika amin'izao situation zao inona ny zavatra hitranga. Za manokana aloha mampandalina ny tantaranahy mahistorianahy mijery ny zavatra nisy tamin'ny 2009, 2002, 91, 1972, janvier 1972 nahosoana andalaka terena ny fifidianana izany hoe forsena fotsiny natao ilay izy fa taorina kely mipoaka foana ny krizy dia ny fahasahirana Madagasikara misy amin'izao a vokatr'izay successionna crise politika fanesy izay na dia nisy foana aza ny ataoko hoe fikarahan'ny croissance économique fa noho ny fisian'ny crise économique a dia mimidina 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 foana tsika dia amin'izao zany tsika misy an'izay tandindon'izay hoe anahoana ho forsena avy eo fifidianana io dia hipoaka eto indray ty ny crise politika dia mitsofoka anaty fahasahiranana foa ny ty Madagasikara tsika ty. Amiko izany fa ny fanontaniany Abrahama tsy ireo ny mihitsy ny condition irosoana mankany amin'io fifidianana io fa misy zavatra tokony amboarina aloha iarahan'ny acteur politika indrindraindrindra na ny eo amin'ny fitondrana izay tena iakina amin'ny be an'ilay izy fa ny afato amin'ny mpanohatra koa. Bon, tsy voatery aiemotra fa tsika nge zao mbola novembre zany mbola misy volana vitsivitsy zany a fa any amin'ny fitondram-panjakana ho a ny décision amin'ilay izy tena décision tena hoe masevatra be fa raha ohatra ny fitondrana miteny hoe rosoany amin'ny apaisement tsika alamina ny situation vomanka ny fifidianana milamy io fa raha ny amin'izao terena fotsiny andeha ho atao io a ny situation socio-économique iraha malala fa masevatra be ao anaty poudrière tsika zao étincelle kely dia mampipoaka an'io dia ny avy aty amiko zany dia efa zany anontaniana alao apetraka aloha la situation d'apaisement zay vao mankany amin'ny fifidianana fa tsy voatery hoe aiemotra. Le ombako manana le teniny rahalahato e hoe le situation d'apaisement tena zay tokoa zay zany ny ataotsika aloha zany a ny condition sine qua non angamba ny ilazana azy a raha mila fifidianana hoe ilamintsika kanefa sarotra na metraka an'la apaisement raha ohatra ka mbola metsika vana be loatra ny resaka suspicion ny aia raha metsika vana be loatra ilay politika politisiana sa le tiako tenena ao anatin'ilay izy a raha mandinika tsika afa mihitsy a ny fomba eritreretany vahoaka an'la fifidianana zany hoe neny vahoaka la fifidianana dia entiny hitsarana an'la mpanao politika any izy zany a no aneo ny heviny na ny fahafahapony a na ny atezerany a am'le mpanao politika na ny mpitondry io
na mpanohitra eo satria tsy mba manana fotoana anehoana izany izy andavanandrom-piainana fa miatrika izay vokatra izay zavatra ataon'ny mpanao politika eo foana ny amin'ny aty amin'ny côté mpanao politika indray a dia ahoana indray ny fomba atao a ieliminena ny sasany tsy ho kandida rehefa somary manana manahirana loatra mety manana tombony izy amin'ny eo amin'ny resaka cote de popularité na ohatran'izany ahoana ny ampijanonana an'iny dia izay indray ny aty amin'ny côté amin'nyity amin'ny mpanao politika de nefa ireo anakiroa ireo indray na ny amin'ny fitondrana io na ty amin'ny mpanao politika zay manana ny eritreritra ny latsaka io a samy mijery a ao amin'ny seny daholo ndray samy tea anery ny seny a amin'ny anao zay anatanteraka zay fomba fijeriny eo amin'ny fanomanana an'ilay fifidianana de lasa indraindray ary a fa tady adino fa indépendant any le seni e de raha vao ohatra ka tsy mifanaraka amin'le sasany le izy a tsy indépendant le olona fa rehefa metimety amin'le décision de indépendant le olona de izay le tsy le olona moa zany fa le rafitra ka izay zavatra zay nefa ny tena tokony hoasina n'ilay fandrindrana sy fandaminana fa raha vao tsy mipetraka ireo a tsy mitovy ny fomba fijery a ato zany mametraka indray no efa mampiditra n'izany aya zany a 76,000 ozy a ny mety ho risika ny doublon ahoana ny fomba fahany nandehananao an'izay zavatra zay zany zavatra zany zany manana didy amin'izany daholo ny mpanao politika rehetrarehetra hanamarina an'izany de izay zavatra zay nefa raha ohatra ka tena misy a ka hoisy indray mipirofo de andrasana ao arinan'ny fifidianana indray ve voavoaka lay izy a de zavatra ohatra raha natsikaritra tsika talohan'ny fifidianana tamin'ny 2019 efa nisy nanao n'io resaka io de natsipy fotsiny ohatran'izao de vita lay fifidianana de iny noentina indray rehefa av eo ny roitina indray rehefa av eo a de iny moa izy ny lasa resabeny ka raha mitady an'la apaisement tsika zay tena tsy maintsy ilaina tokoa de veriko a fa fotoana zany zao a samy mamoaka an'la izy alohan'ny fifidianana daoly anjaran'ny fitondram-panjakana moa zany rehefa av eo a satria mbola izy ny fitondram-panjakana misy no maka ny fanapaha-kevitra hoe tena iroso sa so de mba tokony iaino ihany koa andreo a mpiaraka miatsehitra satria tanindrazana iraisana zany izy président mipetraka ve le aia am'le fikarakarana n'le fifidianana sa le mpanao politika no mametraka an'izay a atao hoe miinstalle an'izay ao an-tsain'io le misy an'izay aia amin'ny mety ho fangalarim-bato sahady mety ho krizy sahady amin'ny fiatrehana n'izany fifidianana zany aloha atao hoe rehefa tonga ny événement ohatra roa le tsy maintsy misy foana ne ny aia sy ny saude hoe saude zao saude zao saude misy doublon saude sy transparent saude angalarana mihitsy etcetera etcetera misy foana zany isaka misy fifidianana fa everina fa manomboka mirosotsika any am'izany fifidianana transparent mazava aloha matoky ny fitondram-panjakana matoky ny reo andraikitra mpandray andraikitra momba an'izany a satria tsy maintsy misy foana ny vahaolana ary misy foana ny dinidinika zany am'izao fialohan'ny fifidianana zao ny filohan'ny repoblika koa ny alohan'ny fifidianana de mametram-pialana zany hoe misy karazana neutralité ao anatin'zany fametrahana ny rafitra sy ny tetika ametrahana zany fifidianana ao anatin'ny fitoniany zany ka everiky fa ny zava-misy de hoe io no lalàna mipetraka ao anatin'ny constitution irosotsika fa zay vaholana rehetra zay tokony hodiniana dia tsara tokoa no mifandinika tsara no mijery a mba hotony ny sainy rehetrarehetra fa tsy vitany tsy maintsy misy foana ny aia mafinaritra be ny teniny namana olojaona zany hoe tsara mifandinika tsara petraka ny apaisement ozy ianao alohany fifidianana manaky an'le izy mihitsy zany ianao fa amiko a ny mahatonga an'le suspicion e de amina institution anao kafo seni hcc ny fitondrana ny mba tsy tenenako hoe ny filoratsoelona mihitsy nge no nametrapetraka ny olona mikambana ao anatinareo e de apetrako averiko any aminareo ny any aminareo fa lah a zay manoana ny fitondrana ny fanontaniana hoe manaiky fiazinareo recomposena seni mba tongavana any amin'izay apaisement zay
Gaba malena zay gaba ny namako vato fa mba hampazavany saina reny le rafitra ny rehefa petsaka dia any anatin'ny reglement misy ny constitution miteny hoe firy no isan'ny membre avy any influent du public avy any amin'ny assemblée nationale avy any amin'ireo rafitra maro samihafa zay mipetraka ao anatin'ireny lalàna no mifehan'ireny fa tsy hoe sanatria mivava hoe atao avy any influent du public fa misy ihany ny équilibre amin'ireny isaky ny misy ny élection mifandimby a dia izay foana io ka eto aloha zany a dia io nyrafitra mipetraka araky ny lalàna mifehy any io a dia io zany no andrindrantsika amin'io fifidianana io nyara hoe araka le lazainy andriamato Wilfried teo hoe misy élimination ny sasany a tsy ho candidat tena aloaloha tonga dia tsorona tsy hoe élimination le izy fa raha ny tokony ho izy araha tsy tokony ho candidat mihitsy ny ara ny filohan'ny repoblika ankehitriny satria jusqu'à preuve de contraire de frantsay izy zany de ary izahay ara aloha tonga de tsorona hoe manao antsoavany seni ary izahay fa raha ny tokony ho izy a raha 11 million 43,836 izay zany no ao anatin'ny tao anatin'ny aretage ny hoe listre mifidy a tao arinanyity hoe reo fanty ny listre mifidy ity zany a zay tapitra tamin'ny faharoapolo jolay teo dia raha ny tokony izy zany ny olona mpifidy zany normalement a 11 million a 43,835 satria tsy tokony misy vahiny mifidy zany a eto a Madagasikara dia izahay koa mahakasika an'ilay resaka la suspicion na doublon a tamin'ny efa tamin'ny tanoany amin'ny fahasivy ambin'ny folo sy roa arivo tany a efa voana eny fotsiny izahay iny valandresaka nataon'ny filolefitry ny seni andriamatoa Terirakotonarivo tany aloha tany dia efa nametraka fitoriana nakasika an'iny resaka raharaha doublon inyzay mihitsiny satria izahay a tsy maintsy manao interpellation izy ary amono anao an'izay akoatranay fa de hoe raha ohatra ny antoko politika na ny entité hafa akoatranay ka kamo anao an'izay a dia izahay tena tsy maintsy mazoto manao an'izay foana azafatika pramasibela anyndriko sady aniza kely ny teneny namana pm tato a marina mihitsy ny teneny teo hoe misy loha hevitra goavana mase efatra be eto ny firenena tokony vana aloha vao reo zany amin'izay fifitianana izay dia momba ny nationalité n'andriamatoa filoan repoblika andry rajoelona gasa fa za marina izy io ny institution repoblika malagasy mihitsy mila mamaly ohatra ny apm zao na mietraka taratasy tao amin'ny assemblée nationale ny adm ny hamatoa fa ny ersoernaivo na mietraka requête tao amin'ny tpi tribunal de première instance manahoana ny avancement ny taratasy napetraka zareo satria maolom-pirenena anazy zoany ny mametraka an'izay ary adidiny le andrim-panjakana ametrahana la taratasy koa no mamevalana fa atreto efa mambolana efa amina herinandro maromaro zay fa tsisy ninona mampiaia amin'io resaka n'io nationalité kaba mba hiteny a mampanao politika sady mba amy mampitondra fempitarika fikambanana na manoana ny filoarajoelona zay zany a dia mba manana ny hevitra anay fantako fa mbola angamba mbola tsisy naneo ny hevitra mahakasika an'io a ny akamarony fa tsaikeny any ami'ympanohitra foana no miteny ny anay zany a dia raha ohatra ka zay apaisement zay tokoa no tadiavitsika de tokony mba jeretsika tsara ihany le izy satria ny tena tsy hoe pahay lalàna be manao hoana fa mba mahafantatra ihany fa misy ny atao hoe hiérarchie de norme ao amin'ny lalàna de farany ambony a eto Madagasikara ny constitution
Ny manaraka ao a ny convention sy ny traité sy ny karazany a dia manaraka ao a zay vao ny loi organique sy ny ordinaire moa zany. Dia nefa ity le ordonnance 60-064 tia dia loi izy io. Ary mbola tsika mbola niaraka tamin'ny frantsay no nanoratra an'izy io. Dia ny convention tamin'ny droit de l'homme any amin'ny article 24 angamba any amin'ny alinéa 3 sa tsaikotsaiko tany le izy nohatra nahitako anazy a hoe tena tokony anana zom-pirenena ny olona ny olombelona anankiray indrindra moa ny ankizy raha mbola voateraka le olona tokony anana an'izay. Dia zaza nohatra ny mahita hoe misy fanoe mifanohatra le zavatra ny ato amin'ny le droit de l'homme zay ny ratifiantsika nisy ny efa ratifie io a dikan'izany a efa tsy tokony anaky le droit de l'homme zay ny ratifiantsika manery ny olona anana zom-pirenena. Dia itsika indray zany zao a anao an'le izy hoe aa ianao tsy gasy ray zay. Faharoa article 42 marina fa hoe rehefa nangataka le olona de foana le zom-pirenena. Fa ao amin'ilay article 43 misy an'le toy an'le izy misy an'le acte gouvernemental manafoana an'le izy de tokony hipetraka ny fanontaniantsika satria raha ny fitondrana ny izy teo aloha sao de mba avy amin'ny fanajana an'io amin'io convention ny droit de l'homme io no natonga azy zareo a tsy ny considere ny zavatra io ary sao de mba izay ihany koa no mahatonga ny filoham-pirenena sasany a manana zom-pirenena maro. Iverina fotsiny a eo amin'ilay resaka hoe apaisement. Za zany mahita hoe rehefa atao ihany ilay apaisement andao diniana io a ordonnance io satria io ordonnance io zany amin'izao raha ny tokony ho izy a tokony ho isy fanamboarana après an'ilay a ny ratifientsika an'ilay convention. Zay zany mba zava raha tena andeha any amin'ny apaisement tsika satria zay ny hoe le teneniko hoe le misy le ty au niveau ny samy mpanao politika hafa le adhevitra fa ny vahoaka izay mbola mankasitraka ny andrajoelina tsy mieritreritra zany resaka antsika zany nefa reo ny fidy a ay ka le izy any zao hoe mitovitovy amin'le filazan'ny filohandrajoelina ihany le filazanao hoe ka zaho manomana azy ie tena marina zany hoe miala 50 kilometra an'Antananarivo dia ohatrany hoe tsy fantatro ohatra bado moa za hoe tsy mivaky loha tsyeny tsy hoe bado fa hoe tsy miraraha an'izany tsy mivaky loha an'izany fa nefa tadio fa ny vahoaka malagasy tsy hoe sao de nareo koa zany manao hoe rehefa tsy mivaky loha an'izay dia hoe bado andrangitana an'le vahoaka any atao bado indray dia am'izay tsy rangitina ny vahoaka fa tsy maintsy ampahiratina ny masony zany hoe ka maninona izy mipepona atao bado rehefa ohatra ka tsy manaraka ny hevitra ny fandraisana an'ilay izy fotsiny ohatra ny hoe fanabadony e satria hoe na ny filohan'ny HCC teo aloha ary ny teny hoe tsy Antananarivo rery Madagasikara dikan'izany zany a marinana zany ie dia ny malagasy ray manontolo zany mila mahafantatra mila mahafantatra ary somary ireo bondira kely ako a le nylasainao hoe izahay avaty amin'ny mpanohana ny fitondrana mpanohana ny andrajoelona iresaka momba an'izay tena mety tsy ianao rery ianao zany tsy mbola voalohany momba an'izay satria ny solombavam-bahoaka idéalson zao nangataka ty resaka hoe abrogation fa efa tamin'ny 22 juillet 1960 io lalàny io a le 060 le 60-064 ny mpanina ny filohan'ny assemblée nationale milaza hoe mila vakina ray manontolo ny article 42 hatramin'ny article 45 ny fantatray aloha zao dia hoe ny article 42 a efa matoa izy naturalise efa nangataka n'le efa nangataka ny sopirenena hafa akoatra ny malagasy a dikan'izany izy zany a efa tsy malagasy tsony efa nanda ny sopirenena mahamalagasy anazy. Ny mpanohana fitondrana anankiray a
andrimatoa soli soali Musa nangataka moratoara mintsy dikan izany izany miaiky fa tena afaka miatra le lalana fa nenazy indray nitondra ny liste hoe so de miteraka ramandrika eto amin'ny eto amin'ny firenena liste hoe iteraka ramandrika tsia fa miteraka aia amin'ny amin'ny olom-pirenena de zahako manontany anao hoe raha ohatra ka hoe tsy ho asiana aia marina ary fa hoe andao ary ry olom-pirenena karazana ohatra ny hoe mamisavy ny olom-pirenena ihany ny vahoaka malagasy any any antsika hoe a adino daholo zany zavatra rehetrarehetra zany a fa ndao fotsiny tsika tonga dia andeha hifidy zao angamba ny tokony ataontsika ao anatin'ny saina hifidy ny vahoaka malagasy ary irotsaka ireo kandida zay efa vonona amin'izao fotoana zao zao kandida zay averiko fa serieux zany zay manana ny moyen hitondrana an'izany a manana ny bazy manana ny programmandrasa sy ny vina hoentina irotsahana zay ny atao hoe kandida serieux ao anatin'izany ny filoradjoelona zay vonona zay ny tsarotsipihana ka raha ireo no averina indray hoe tsy afaka milatsaka ny filoradjoelona noho ny antony zay voalaza zay anjaran'ny ataontsika hoe juriste manam-pahaizana amin'izany no mandinika fa tsy anjarantsika eto everiko fa misy spesialiste amin'izany ary misy expert momba an'izany a zay efa niteny ka any a no tokony ametrahana ny valin'la fanontaniantsika teo amin'ny lafiny juridika fa amin'ny lafin'ny politika sarotra ny mieritreritra hoe aloha tsy avela milatsaka raha joelona matahotra azy ve ny adversaira rehefa miteny an'izany resaka fatahorana ve le izy etotsika zany de tokony iteny hoe inona nivaliteny zay fa ny zava-misy fotsiny oka re sanatri mba tsy isy zany satria ahoana ny fomba fijerin'ireo mpanohana ny filoradiola zay maro tatsika ireny amin'ny televiziona sy ny rehetrarehetra samy manana ny heriny io everiko fa sanatriany e tsy andeha andrakitra ndraika tsy tonga any mifitoniantsika fa tsy mainty tsy anaiky ireo hoe tsy afaka milatsaka ny filoradiola etsyn-dany ny atsy zany a de iteny hoe tsy mahazo milatsaka izy ngamba lasa eny an-dalambe mihitsy zany le izy a manjary misy tension politika zay tsisy ina hoe tsy maintsy milatsaka izy tsy hoe andraso aloha vitaiky ny anahako a ahoana moa niza niza mpanao politika anareo mpanao politika iveriko fa matoana reo manao politika de manana ny tetikareo programma anasa anareo azareo anao politika tsy mila sezany eny tsy fantatro fonenatasay fa ny atao hoe politika dia manana ny fahavononana andray ny andraikitra anerina hitondra ny programma anasa hoentina mpanotroana ny firenena mandray ny andraikitra fa tsy voatery hoe mandray ny seza ka zay ny atao hoe politika ny filoradjoelona de efa niona tamin'izany ao anatin'ny fitiavatanindrazana efa namaly izy teny amin'ny conférence de presse teny avoloiny oka tsy izany no hoentina arangaranga fa ny fitiavatanindrazana sy ny patriotisma zay hoentina ampanotroana ny firenena ary veriko fa ao anatin'izay de efa nanome pirofo ny filoradjoelona teo amin'izay fitiavatanindrazana zay teo amin'ny fanatanterahan'ny asana mandraikiny io moa io fitiavatanindrazana io ny azo mesurene raha ohatra tena jerena azo ataontsika hoe ampitahina koa tamin'ny fitiavatanindrazana teo amin'ireo mpitondra teo aloha sy ny fitondra amin'izao fotoana zao mazava ho azy fa zany a dia eo amin'ny hoe fifandraisany resam-pirenena miaro ny tombontsoany malagasy ve ny filoa rajoelona zay natao hoe fitiavatanindrazana manana patriotisma ve izy eo amin'ny fifanarahany raisam-pirenena eo amin'ireo contrat lehibe zay no négociena zany any mesurena ny fitiavatanindrazana ka raha sanatria ka tsy ganian ganian filaza azy na tombontsoa ho an'ny malagasy ny zavatra négociena ohatra zany mesure ekonomika amin'ilay izy a zay iverina hoe fa tamin'ny teo aloha tsy nieritreritra zany ganian ganian zany ny fifanarahana hitatsika ireny nyefenita teorina mombany hoe ahoana re fifanarahana lehibe reny na qmm zany na sereta aizy malagasy amin'izao fotaona zao aiza le faritra misy azy everinay fa zay fitiavatanindrazana sy patriotisme ao anatin'izay fomba fijery ganian ganian zay no tokony jerena ary sanatrehany aoka re inona ny atahoranareo ny filohan'ny rajoelona rotsy zao ka vonona aloha samy latsaka de hoe fampitany ao misy mahina ny teniny namana olojaona patriotisme 2009 za manaiky mihitsy hoe andrafatsoelona c'est le héros qui a sauvé madagascar de la tyrannie 2009 zay tena
Marina tatera fa biakezeny coup d'état sensisa olona manao tenir de l'histoire sany fa 2018 2023 yandra fatsuelna négatif be mintsy ny bilan marina nteninao hoe marina nteninareo hoe fa amin'ny fitondram-panjakana hoe nanao zavatra be dia be izy fototsidrafitrasy io fa tsy mamaly ny prioritén'ny vahoaka zany profo ny andavanandro ny vahoaka malagasy amin'izao tena sahirana dia zay aloha ny lafiny anankiray a raha ohatra manana honnêteté intellectuel nareo amin'ny fitondrana raha ohatra ve tamin'ny 2018 hoe ao anatin'ny dimy taontsika lasa firenena mandroso tanteraka madagasikara nefa ny lalana nalea zany mifanohatra amin'izany mila mieritreritra kely nareo dia le ozy ianao hoe maripanoana nge ny tia mivahoaky andramatoa filoham-pirenena andra fajoelona manany mpanoana izy manana popularitény dia tia mivahoaka ozy ianao jereva amin'izany mahafory mahafory vahoaka be foana izy oly retsy mamory sy vahoaka zany nge ny andeha hijery spectacle na mpihira malaza zany nge luxe amin'ny malagasy c'est un luxe noho izany mpitondra fanjakana be vola rehefa anao déplacement filoandra hajoelona ny tena tiako tenenina amin'izany dia mamita tena ihany izy a mitina politika ny atao spectacle spectacle na mpihira malaza no atao kanefa dia tonga ny olona satria luxe amin'izany ny olona sahirina be andavanandro dia tsy masotsivana afaka hitenenana hoe mbola tia ny vahoaka mihitsy ny manao mitiny politika dia be olona be fa kanefa manao spectacle na mpihira malaza be dia be no hoentiny eo noho za amiko izany a mamita tena ihany nareo dia eritrerety ihany ilay teneny koa hoe rosy fifidianantsika nisany 2009 2002 91 72 dia tsika responsable io samotsarainy tantara eto tanisainao dory moa ilay fotoana nisy krizy teto azadino fa reny krizy rehetrarehetra ny fandimby ireny a ny taizany sainy malagasy ihany koa satria fantatry ny vahoaka malagasy tsara fa rehefa vita ny krizy anankiray le olona nitarika azy mandeha any anaty 4x4 de midy anaty vitre fumé de ny fasahiranana mitoy ihany ary fantatra ny vahoaka malagasy tsara fa tsy andry rajoelona mihitsy no fototry ny fahasahiranana fa vokatry n'le araky ny voalazanao teo ihany ianao mahitantara fa vokatry ilay a décision politika tsy nety tany aloha de miangona izy a de zao izy tsy maintsy mitambatra eo foana ny zavatra anankiray a adinonareo mety adinonareo koa na mety fantanareo fa tsy maresy lahatra anareo fotsiny le président za mo sarotra aminany iteny hoe candidat i président rajoelona amizao satria izy ary mbola tsy nao déclaration ka raha iteny eto aminay nareo hoe a nareo manoana anazy nareo manoana le fitondrany zay zao fa mbola tsy candidat any rajoelona aloha zany no resahna eto aloka aby izy mametraka ny manao déclaration ny vao miditra amin'iny zay fa ny zavatra anankiray avahan'ny président rajoelona de zavatra hoe ny fasahina zay ananany a voalohany indrindra mifasahina manatona ny vahoaka izay tsy vitanareo mpanohatra zany ny akamaroanareo mpanohatra mandeha mamendry fendry vahoaka ny sasany moa zany de mandeha mitanisany olana misy eto amin'ny firenena ohatrany hoe ny fahaizanao mitanisan'le olana de midika fa hainao ny mama azy hatramin'ny resaka décentralisation resahanao satria hoe zay ny zavatra resahan'ny olona fa inona moa le ho décentralisena eto mbola debany zany io moa velako any fa ny tena mampiavaka ny filoradjoelo teny ianao teo hoe fahasahiny tamin'ny 2009 nandravany tirani iny le qualité ananany manokana tsy hitovizy any amin'ireo zay milaza anazy ho candidat rehetrarehetrareo ary tsy iny rery fa le fahasahiny av eo a le fahaizany misokatra amin'ny olona rehetra ao anatin'ny krizy zay matetika moa tsy de tian'ny olona ny fitondrana rehefa miteny an'io covid sy guerre en ukraine io
fa lazay dolona ve fialana baly reny. Fa ao anatin'izany krizy rehetra teny antsika izany a, mbola vitany flo io a no manomiezaka manatanteraka andeha velorano izay nataony amin'ny vahoaka. Ao anatin'ny fanaratsiana rehetrarehetra izay afafinareo any anatin'ny réseaux sociaux, mbola mahavita io flo io a miona amin'ny vahoaka mivantana, ary mbola tsary nisy nanompana io a na hoe nandroaka anazy a raha ohatra ka jerena avy amin'le teny izay atao anazy atao anatin'ny réseaux sociaux. De tena hoe ity président igny mba raha tonga ery ankanjo ery de tena mety misy anopa mihitsy fa nandray anazy tao. Izany rehetrarehetra izany izany a no natonga anazy ny teny hoe hafa le sondage aty amin'ny réseaux sociaux izy a dia hafa ny any ankanjo. Ary izay zavatra izay le tiako tenenina aminareo, misy teo le navoaka tamin'le reportage tamin'ny voalohany teo hoe le fangatahan'ny mpanao politika hoe aloha mba emotra. De nametraka fanontaniana ny namako tato a hoe ahoana moa izany ny hevitrareo amin'izy io. Aminà manokana amin'ny mampanoa hevitrako ty a fa tsy hoe hevitra ny zaho moa mpanao politika manoana ny filoha de hoe raha ohatra ka efa nanao déclaration ny latsaky président de mba mety mba naneho hevitra koa izay tamin'izy iny hoe rehefa samy ahemotra ihany a de andao revizena aloha ity le ordonnance 60064 zay mampisy resabe ity. Aloha reviseny io. De ahoana amin'izay koa ny atao an'ireo gasy izay mipetraka any ivelany manana nationalité. Ho verezinjo tsy fidiko ve izy nefa tia tanindrazana. Ary ny fidajana rehetrarehetra zany zavatra tokony hodiniantsika daholo a raha tena hoe andeha hanova tantarantsika, andeha hanao zavatra hiarahany rehetrarehetrantsika. Le izy aloha izany tsy hoe raisiko aloha le lazainy zoky Rabona Olojaona tena tsy matoa izany manao interpellation a maromaro ohatranyireny izany izahay avaty amin'ny fanoerana tsy sanatry mivava mihitsy ny hoe fatahorana izahay koa moa antoko politika madio a efa nilaza izahay hoe izahay a tsy manana candidat ho filoham-pirenena fa anoana kosa izahay candidat izay manakaiky mifanakaiky ao anatin'ny finam-piarahamonina e ny Malagasy aloha izay navoakanay tamin'ny 8 aprily 2023 izy iny. Dikan'izany zany zay zany tsy matahotra. Aloha aloha zany tsy nareo reny matahotra pe fa le mpanohitra ozy izy ianao fa nefa koa zahay a amin'ny mahampanohitra anay a de ohatrany hoe tsy afaka hiteny mihitsiny zahay hoe matahotra e fa ny anay fotsiny de hoe lalàna fa ny lalàna fotsiny no ampiarina hoe manahoana ny lalàna mahakasika an'ity firotsahana ho fidina ity. Raha ampiarina ny lalàna dao ampiarina ny lalàna ho an'ny rehetrarehetra. Ho an'ny rehetra. Dao fa tsy hijery apaisement zany, tsy hijery fatoniana zany fa de dao ampiarina. Afaka miteny koa ny lalàna velona miteny hoe i Ravalo manana hoe condamné. Ravalo any manana dossier be da be fa aloha izy latsaka fa aloha ilamina fitoniana. Ao anatin'izany zany a tsara jereny zay fifantanjana zay satria samy manana ny heri ny candidat. Eo matsika miteny hoe nareo so de vao mitantena amin'ny any militant zay any amin'ny ekianja aloko ho iteny raha mamitantena na tsy satria zay de mafantatra fa olana izy vitanay sondage anjaranay mandinika an'izany fa aloha ilatsaka dia ho iteo marobe le mpanoana mety hoe misy artista mety hoe misy iny raha zay le stratégie politika any e misy artiste hoe fanentanana sy ny leadership a nafana mampiseho hoe ahoana am'izay ny bilan ny programme io mety hiteny ianao hoe ratsy ny bilanareo ahoana moa ny afahatsika ami'ny teny zany hoe ratsy ny bilan tena ratsy marina tokotrana aloha e satria le araky le négatif raha nylaza zao i Andriamatoa Dirikapy hoe tamin'ireny fotoanany ame anara-pahasalamana tamin'ny fotoanany coronavirus a de mbola navita ay tena navita de manontany ary ahako
aiza marina zao a le orinasa gasikara aiza ho aiza iny zany zao manahoana ny toyany iny efa manomboka sa mbola tsy nanomboka sa reny zao efa ao anatina vely rano reny a dia manahoana koa ny tanamasoandro efa ho avy ty ny jeu des îles dia ny tanamasoandro ohatrany hoe rano fitadidiavako anazy a dia hoe ny misy ampahany amin'ilay jeu des îles ho atao a eny amin'ny le tanamasoandro dia misy koa eny amin'ilay nouvelle ville zany dia misy koa village de jeu a eny amin'ilay tanamasoandro efa vita avy io tanamasoandro io zay zany a anisan'ny vely rano dia mirebondira indray ako a par rapport amin'ilay hoe resaka sondage a sy hoe nasa tsara mihitsiny a ny flo nylaza hoe tsy misy référé amin'ny eo amin'ny ao anatin'ny réseaux sociaux hoe commentaire 1000 commentaire sy tamin'ireny fotoana ireny tampoka teo anefa izy a tao arinana iny a tao anaty réseaux sociaux ihany izy ny teny hoe misaotra anareo vahoaka malagasy fa mahazo 1 million de followers dikan'izany zany a manao serasera mifanohitra zany le filohantsika amzaoaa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 a
solidi zany a everina fa ny tokony jerena mazava tapitra ataontsika hoe ny aina tao anatiny zany tsika ary tsy azo lavina dia raha tena dinihana dia tao anatin'ny roa taona ny hidy Madagasikara ny hidy zao tontolo zao tsisy afaka mandahana zany tsy resaka hoe miala abazy zay aloha ny zavanisy io resaka midy io mihidy ny frontiera mihidy ny fifandraisana mihidy ny fifanakalozana mihidy daholo tao anatiny iny roa taona ny pandemia iny raha tena dinihana zany a telo taona zany no afaka mbany asa ny taona voalohany teo amin'ny fitoranan'ny fanjakana sy ny heritaona tatioriana am'izao fotoana zao vao afaka misokatra zany tsika eto dia ny andro tokoa ny le fanontaniana hoe aiza hoe izy gasikara zao aloha apetrako tsara mihitsy ary tsara otripihana fa tsy mbola nisy ny eritreritra dia to ny tany sy ny fanjakana afa-tsy ny tany aloha tamin'ny andro nitsirarana zany ny ametraka zany industrialisation miala amin'ny montage na produit manufacture zany zay isan'zany zany a mety automobile io mety ihany ko produit hafa zay mety télévision a mety ataontsika hoe électroménager tia tami'ity fitondrany ity dia mieritreritra zay fanitarana ny industrie zay akoatra ny industrie zay fanodonana ny lokal zany ny mpitondra fanjakana tao anatiny ny tetika zay napetrany efa tonga ny automobile efa ao ny usine de montage moto efa nisy ny moto ny zaraina fa ny hidy ny frontiere ny hidy ny fifandraisana dia miantona ao a mipory ny chine any guanzou particulièrement ireo usine de montage io zany hoe efa andalana ho vita soma tsara ny industrialisation anatin'ny velorany zany a zay efa vonina ho renareo tsy hoela le izy ary marina fataraika efa nametraka mihitsy ny filohan'ny consortium io fialatsiny tamin'ny filohan'ny republika hoe mialatsiny a fa tsy hafa nanoatra mihitsy zay no ny antony tsy miankina aminay a dia tsy tafavoakara-potoana ny programma gasikara raha isika ny tanamasoandro zay iverina zany araky ny komba fijery ny mpanohatra hoe io zany aiza ho aiza am'izao fotoana zao everiko fa ny zavatra misy de ny inisiativa ny tanamasoandro zay anisan'ny voalohany ko teto ami'ny tany sy ny fanjakana mieritreritra zany atao hoe misy tanàna vaovao mba ialana amin'ny fahaterena Antananarivo taloha zany atoriana dia ao anatin'ny programma ary efa nanomboka izy io a ary mbola hitohy fa tao anatin'izay fotoana zay ihany koa zay ny hidy ihany ko araky ny teniko teo a dia tsy tonga rahapotoana zay le fomba fijery zay amin'ny saina tsy miagatra no tokony hijerena ao anatin'ny tetikasa filoham-pirenena io zany hoe mana ny programmany izy zay efa mipetraka ary matipaiky ary io programma io a dia raiso ao anatina dinamika fa tsy ao anatina tsikera hoe androany varinandro anao fa miainga mitoy ary mbola ho avy zany hoe tiako lazaina zany a rehefa avy eo tsika hiditra am'izay fanontanian' zay satria ngamba ny any am' resaka programma aiza ho aiza ny emergence zay vonona mihitsy aho no amaly aiza ho aiza ny emergence am'izao fotoana zao fa aloha andeha aloha ny
tsikera sy ny fomba fijerinareo mba afahana zany hoe mandinika tsara mihitsy a tony natao ny filohan'ny repoblika mamaly ao anatin'ny fitiavana sy ao anatin'ny saina tony. Ohatra fihesiko zany ny teninareo mahalaty eo de ireo matompo tsara. Misy antony anakitelo ny antony nahatonga an'le pilon négatif ny fitondrana. Tsy niteny zah io négatif fa mazavaiko rehefa avy eo. Nareo mieritreritra an'izany. Voalohany mieritreritry ny vahoaka. Covid, faharoa Ukraine, fahatelo ny mpanohatra. Zay le izy de eny azy andao ataotsika andao mody ty efa nazavaiko tsara taminao teo fa tsy atao eksikiza le izy andao mody ataotsika hoe fa labilaza le excusenareo am'le covid sy ny Ukraine nanana plan de relance ve nareo toarinany plan de relance économique nanana sany ve ny fitondrana afaka lasainareo eto fa hoe nisy zany de inona le sion de taille mihitsy a fa azanaovana an'le fet annonce ndray zay hoe nikasikary efa tamin'ny 2004 no nanonseny iny a quelque semaine ny fialahana andriamatoa iandra hatsoelona efa anesinina mihitsy le izy zany loha annonce fiariparla fotsiny zany fa tsisy mahita an'izany amto mitovy am'le stratesiana vato fototra moa de apetraka ihany zany de avy eo tsisy ninona koeriny sy mitovy am'le annonce na chiffre akoetabe zay mbola ampitsehina ampatsehaka omaly le ecole tsy membren gouvernementzayeetabe mihitsy no tononina efasadeefatratany chiffre officiel ihanyaoahatrakazafantanina zany aty aminay satria tsy membren gouvernement zay mipetraka eto ka hoe andeha iresaka hoe ahoana ny plan de relance sy ny karaza zay ngamba ataoko raha misy ny plan de relancefitondranafa amin'ny anarany mampanao politika zay teo a présidentny UEM de za mpanao politika no resaka eto fa manjary sody zay manko matetika no amelezan'ny olona ny mpanohana ny filoa tsisy zany ampitenen'ny olona zavatra tsyany amin'ny domaine nisy ny plan de relance alefasoazy oka ny gouvernement no anazava anazy fa manjary lasa misalotra ny akanjo sasany tsy information a ho anareo rolahy a ny covid sy ny ady tany Ukraine efa prévisible mialoha iny e commenty gouverner se prévoir tsy fantatra fa nivoaka tsara tsika tamin'iny lamin'ny tsara tsika voafehtsika le izy zay aloha ny zavatra fantatra atreto ny anazy zao mbola sady te hametraka fantaniana koa zako sady hoe te hiverina ihany ako any am'le time atsika hoe makasika ny fifidianana de saika anontany koa za hoe manahoana marina moa efa vita moa le resaka digitalisation satria raha ny tokony ho izy a nanaovana ny refonte ny listy ny mpifidy io a tokony tena nahatsara zao izy aloha tena hoe vitako totoa fa hoe tokony nahatsara anio a resaka hoe refonte ny listy mpifidianana io a ny fahavitan'la digitalisation zany hoe numérisena tao anatina base de donné a daholy isika malagasy ray manontolo ary tamin'ny fahavalo aprily a raika amby roapolo sy roa arivo izy iny a raha tsy diso ako a ny filoham-pirenena atao amin'ny TVM ny teny hoe afaka ray volana de efa tonga de vita zay resaka digitalisation zay de manontany ako hoe manao hoana anata dimy taona nge zany foany rehefa misy ny olona nandroany anonsena hoe afaka telo herinandro vita ny délestage ny ampitsonyiny any kanefa de manomboka me mafy le izy de tonga ny ao anatin'le fitenenina hoe ao anatin'le fitenenina hoe telo herinandro ihany a orinake eoneo ihany de hoe afaka dimy taona ndray le fitondrana ity zany contradictoire tsisy cohérence mihitsy bilan négatif be fa misisika anao deuxième mandat satria eritreritra ny anao miracle izy eto Madagasikara zay tsy antenana mihitsy raha ohatra ve ngamba navela misy a ohatra ny tanynononono positif marina ve ny bilan nareo zany aloha hovaliako amin'ny saina tony satria oe satria moramora ny ntsikera moramora no miteny a fa eo mpanarenantsika am'izao fotoana zao a
ary mety misy tokoa ny mety ho avizy ary raisina misy azo raisina misy tsy azo raisina amin'ny fomba fijery fa anjara anay zany mila manazava everiko fa amin'izao fotoana zao ntsika anisan'ny avantage lehibe zay hoetinyity regime ity di ny afahanareo miteny ohatran'izao a mitsikera amin'ny vatana ary indrindra mitsikera ny filohan'ny repoblika raha misy tsy mety amin'ny hevitrareo apitsikera zany sy mpanohatra mivatana mihitsy a ivery fa efa mirosontsika any amin' zany fomba fisainany zany ary mafany vahoaka mandinika sy mandalina hoe aizay zany tena marina ary inona mety ho diso satria nandraiky io ny raha tsy mazava koa mety betsaka ny tsy mazava e na avany aminareo ary ka azy ireny zany milohan'ny amalekoly fanontaniana dia anisan'izany zany zay afahana manambary zay zay hoentinareo eto a ohatra zao tamin'iny conférence de prise iny dia tena afaka mivalapatra mihitsy ny mpanao gazety nandefa ny zay eritreritra mety ho aiay eo amin'ny bilan sy eo amin'ny zavatra vita sy ny tsy vita ohatra zany mpanao gazety namana gasikara zay afaka mivalapatra mihitsy ohatra ny ataonareo ohatra zao fa afaka koa mivalapatra ny mba ho avoko io le fanontaniana hoe rasa zany reo kandida reo mba afaka anontaninareo ve mpanao gazety rehefa tonga ny fotoana hoe ahoana moa ny nakaiza moa 60 million de dollars tamin'ireny le avion ireny dia mba tokony hamaly izy tsy agnontoto sérénité na hoe ahoana volamena mandehandeha amin'izao fotoana zao any amin'ireo kandida afo reo fa valiko ny teninareo zany hoe a raha mijery ny bilan tsy afaka tonga dia négatif amin'ny bilan de tononona zany a hoe négatif amin'ny bilan everiko fa zany bilan zany a dia misy zavatra te aroso misy ny vita misy ny tsy vita misy ny andalam-pahavitahana misy ny efa quantifiable ny zavatra vita de ao anatin'izay a dia am'izao fotoana zao tsika vao mba tonga amzamina stady zany hoe manana repère na indicateur ny olona rehefa mijery ary tokony ananinareo koa zay zay indicateur zay de atao hoe vely rano telo ambin'ny folo izy ireo ao anatin'ireo dia misy ny zotra soma tsara anisan'izany ny sosialim-bahoaka anisan'izany reo tamin'ireny fotoany ireny ny mavaivay ny pandemia tsy mbola nisy angambany hoe fitondram-panjakana zay nieritreritra mivatana nisy atokantrano zay nanampy mivatana nisy atokantrano teo amin'ny lafiny ny ataontsika hoe fanampiana raha sosialy na sosialim-bahoaka tamin'ny vary zany varitsindro zany fanampiana rahabolo zany zany ny fomba fijery ny netinyity fitondram-panjakana ity mba hahafahanareo manana indicateur anatin'izany hoe manahoana ny évolution ny fitandroana ny filaminana manerana madagasikara fa tsy Antananarivo rery ao anatin'izany ny fametrahanareo lalana zay andalana misy ny vita misy mbola tsy vita zany hoe misy karazana velo rano telo mbe folo ahafahanareo madinika hoe tato nety a tato mbola tsy ampy a ary tato mbola tokony ampiana ao anatin'izany ny industrialisation manomboka miroso amin'izao fotoana zao ny atao hoe one district one factory izy na hoe distrik ray dia tokony isy ozinina anankiray miefa manomboka miaingy io ary mbola tsisy nanao an'io koa fa ao anatin'ny programme zany hoe efa matipaika ny programma ary io programma io dia mahazava ho azy a fa misy dingana maro samihafa ny dingana voalohany tamin'ity heritona efa taony ity dia ny famanaratrany anatao hoe émergence de proximité na ny ataontsika hoe présence de l'état ahoana moa no afahantsika miroso amin'izany hoe nareo matsy miteny hoe fahasahiranana be dabe ninyiny nataonareo bilan zao sosy zao tsy maintsy misy fototra iangana avany amin'ny ataontsika hoe isaparitra isaky ny distrikt mba afahantsika manainga la teokarena mandeha ao anatin'ny programma matipaiky zany manainga ny atao hoe fidiram-bola isatokantraso ny ekonomia zay vao tonga amin'izany hoe tena manomboka mandroso hiditra midingana manaraka sika zany hoe ireo ataontsika hoe endogène na any amin'ny fototra présence de l'état reo aloha mba tsisy adino ny distrikta no digana voalohany amin'io zay ny zavatra voalohany efa azavaiky manaraka nefa aveoatrany vato dia makato dia av eo miverinato ndray dia za zany manao hoana amin'ity zavatra ty so dinatabatretoaka ohatra ny hitako so de very ihany koa le fil dideko dia zay le adinako amin'la izy le nenahy fotsy zany tiako anaovana an'le tiako hitondrasana ny sain'ny vahoaka zay manaraka atsika dia hoe misy fanontanina fotsiny tiako apetraka fahotanany andriamatoa andry rajoelona ve ny miezaka mampitombo ny fotodrafitrasa zay ilay ny vahoaka mety hiteny ny sasany manao hoe tsy lahara-pahamena fa tokony sakafo tokony zao
de unde ai tindrei a fautana o anendre matu andra juelve nuniesa ca nizara sacaf svula am tu catran maref de meti tindrei cuza ni panu otrawe a si se cun la rapamen te face cum zan la rapamen să trite de fa nizavata mana irena ei ne vin vaoca si menetra niulla sasa ne avcambana un guvernament avcambana un guvernement ilața ca flupirenene no andran efa ni te nizai tetoa metumbulaj chica tirena ne natiar shivan fe fan te nizai tamnia manzira ce cu natietu da tamnia fa mis avcambana un atun guvernement minici manonia santa om travo public de iun wet ne ninge ne liflu malonetete intelectuale malonetete intelectuale ți-a tăunat le așa no de tiarii no de blază fa niflu nu ți manec manosuni sin caraza refacă oanat de no însă sanremuzan de blază ți mena trazomi ți lăsa că flu pirene ne no andruane voinge na tânem tili afatan blază fa pamita bauca le flu e na om zane una so de dinawar tadid gurasa check so de chau chimazum de manunna narana mofa maintena ngamba le ulany nanao propaganda enao ndremandeha de teo amaso maso teo nanao debat sam candidat de nteny enao avokako le dossier a tamizay tam president Hery Rajaonarimampianina avokako le dossier a de rehefa ministre amizay enao de tsitatsolo le dossier de aiza le dossier zany zao de mamitakinina enao amizany de androany ndray enao de milaza ndray fa mamita bahoaka mlaza enao fa zero ni deux poules ni route RN5 zay any amin'ny tany fandehanako any amin'ny tany misy anahy nanao an'le ni deux poules tokoa ianao fa asa mampimeny nataonao mampimeny mofilaza azy amin'izao fotoana manao eto ianao de mbola voatonga ery afaka 2 kilometra de efa simba le anankiray namboarina teto aloha de tsy haiko zay ve zany ny zavatra napetraka ao a de androany ianao zany a manao communication de diabolisation le flou izay niaraka nytolona taminao ihany taloha ny sasany moa efa tsy tenenina ntsony fa de horavana ho mibarea de izay ve zany zany no hoetintsika andeha anana an'la vahoaka miverina am'la teninareo amin'izay ateo hoe ahitsiko tsara aloha le izy rahalahy fa tonga de efa napetrako tsara rehefa iresaka an'la covid sy le guerre en Ukraine hoe tsy manao excuse amin'io aho fa tsy manao fialana bala amin'io mihitsy fa ny zavatra hita de hoe tao anatiny ireny na vita ny zara na vita nandresy lahatra amin'ny banque mondiale marina fefa nisy le teo aloha fa afaka nytoizana ary mbola nahoana moa zany mbola afaka zany ny fitondram-panjakana ny taritina andriamatoa an'i Rajoelina nandresy lahatra amin'ny mpamatsy vola nampitombo ny fiahina ara-tsosialy n'ireo vahoaka marefo ary mbola mandeha zany hatramin'izao tiako tenenina amin'izany hoe sady voatsinjo le vahoaka marefo no voatsinjo ny fototra fitrasa zay hiatrehany rehefa aveo satria mety hitentsika hoe volam-panjakana io fa le taranaka ao ariana kosany e tonga de efa mamantana amina fototra fitrasa ary raha ohatra ka tsy nanana toetsaina ohatra ny toetsaina ny andriamatoa an'i Rajoelina io a ny olona anay de mbola tany amin'ny fahampanjaka tany ary tsisy an'io rova reharehanareo eto Antananarivo izao io any e ka zay zany no tiako tenenina amintsika hoe tsy misy zavatra tsy ilaina eto amin'ny firenena fa io arakaraka ilay le fandresen-dahatra ny mpitondra tsirairay le izy ke namana witfrid ianao moa manono tena hoe mpanao politika mpanoana ny iandry Rajoelina filo andra Rajoelina fa le izy nge aloha toa depitserina ny tena fototra le olana eto amin'ny firenena andriamatoa andra Rajoelina mihitsy nge no ny olana amin'le izy le incohérencany miteny ianao teo hoe tonga amin'izay ny covid de lasa izy niezaka nandeha nandresy lahatra ny banque mondiale oreole aizy aizy tsika zany aiza le hoe tampo propagande hoe za tsy afaka amin'ny banque mondiale tsy afaka amin'ny FMI fa efa vonina mihitsy ampamatsy volako a ny atongavaka eo fotsiny de efa déclenchement de kotsika fa manomboka kely amin'izay de contradiction be de namana olo-jaunina
ianao mpitarika ny fikambanana emergence, ataoko fafantatra ao, misy teboka telo na secteur telo fototra akanisana any amin'izany emergence zany. Voalohany fandriampahalemana, aiza ho izy tsika izao, fa tamin'ny fakamaly teny Kadradratombo nisy atakana fivarotana na hafatesan'olona. Zay ny voalohany. Faharoa, fat communication des hommes et des marchandises, manao hoana amin'ny RN2 kay izay mampitoy Antananarivo sy ny port voalohany eto Madagasikara sy ny route nationale mampitoy ny tanàn-dehibe eto Madagasikara, RN4, RN7, tana Diego tsy tadidiko hoe RN4 iny. Tsy afaka miala amin'izany nareo a, mitaraina ny olona mampiasa ny azafadika, ny olona mampiasa ny RN2, ny énergie aiza ho aiza ny jirama par rapport amin'ny zavatra nampitahina tamin'ny propagande teo am-piatombohan'ny exercice de mondana andre matoandra Ratsoelina, dia amin'izay énergie izay tsika afaka telo herinandro zany dia mifavolombelona eto tsika. Ialefaka ny delestage. Zay le stratégie an-dreo depuis 5 ans, annonce vady fototra. Ny atsy 3 semaines andeha matoa misy. Eo amin'ilay resaka hoe velo rano ilay indicateur ozy izy sokibe olojaona. Isay aloha raha ny tena marina, ohatrany hoe mahita ohatrany hoe mbola pilotage avio aloha ny zavatra misy. Tsy ohatra fa tena zay mihitsy. Ie, tena zay. Fa ny hita hoe le indicateur tsy ngambany kosa ngambany hoe raha tena teknisianna tsika tsy afaka iteny hoe velo rano atao hoe indicateur, fa mba au moins zany misy hoe indicateur objectivement vérifiable hoe 5% tamin'izao a ity le objectif a tokony misy deadline sy ohatr'izay zany. Fa nareo zany ohatrany hoe somary ohatrany hoe nahazo ohatrany hoe chance ho anareo ve le fahavoazana nisy hoe COVID, guerre en Ukraine, dia lasa ohatrany hoe mitondra any amin'izay foana le la hoe midy miporo ary a, dia midy ihany le entana, dia izay ve zany ohatrany hoe mahazatra ny mpitondra amin'izao mantsy dia ohatrany hoe miattribuer ny tort autrui, zany hoe alefa ary na izy mitady bouc émissaire amin'le échecny a, na izy a na mpanohitra no lazainy hoe misakana amin'ny fampandrosoana, nefa le mpanohitra tsy mpitondra, fa le mpitondra no karamain'ny vahoaka anatanteraka. Dikan'izany zany a, izay ny antony ilanay a ny bilan anareo hoe nanahoana manontany izahay hoe nanahoana ny zavatra nampanantena anareo izay ny fidianan'ny vahoaka anareo. Fa tsy afaka mihitsiny zany iteny hoe noho ny anton'ny ady any amin'ny natoerakafa na tonga ny firenentsika tsy mandroso tahaka an'izao, satria mipoapoaka be any populisma tamin'ny voaniditra ny floe na amin'ny 2030 na amin'ny 2050 na amin'ny 2060 tsy handroso mihitsy Madagasikara raha ohatra ka mbola hiankina amin'ireo mpamatsy vola traditionnel. Dia izao indray nareo a fiera be mihitsy ny hoe navita nandresy lahatra ny banque mondiale, lasa fahaizana indray le nandresy lahatra ny banque mondiale nefa tamin'izany tena ny vava tsy atao be moa. Zao angambany a mazava fa tsy maintsy zainy no fomba fijerinareo e. Eny, tsy maintsy zay ko ny fomba fijery fa tsy maintsy mipetraka ny fanontaniana satria nareo mantsy miteny hoe pilotage à vue, tsisy repère, banque mondiale, ahoana ny réalisation, aiza ny lalana RN2, aiza ny rehetrarehetra.
fantaniko mipetraka aloha voalohany indrindra amin'ny hoe tsisy repera ahoana fomba fitantanana ny firenena mety sa tsy mety a dia anareo opposition ve mba namaky ny IEM sy ny namaky ny programme anasa zay napetraka zay nahalany azy tao anatin'izay fotoana izay satria voateny ao anatin'io dolo ny tetika asa zay tokony apetraka eto firenena mandeha isanambaratonga io fa tsy ndray vita daholo zany a efa misy planiny io satria raha hiteny lalana ianao na hiteny momba ny fandriam-pahalemana ianao a dia efa voalazo daholo ihany koa ny tetika azo lazantsika hoe mety ho tetika fotsiny ve fa ao anatin'ny fanatanterahana dia hoe misy fomba fanatanterahana azy mandeha isaky ny priorité izy io aza dina nefa raha ohatra ianao hiteny hoe tsy misy fandriam-pahalemana teto taiza moa kandidatoa moa oui zany zavatra zany fiainany zany a ao anatin'ny firenena anankiray na any Etats-Unis io na any Afrique du Sud na any France io a misy foana ny asidan ohatran'izany tsy azo asiana tsirairay ohatra zay fa hoe mampitoy ny fanontaniana tokony apetraka de hoe mandeha ve ny politika ny sectoriel momba ny fia politika ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara azo mesureny zany azo quantifieny zany mie tsara ve le izy par rapport amin'izay tanjona napetraka tamin'ny fandraisana ny fahefana misy zavatra réalize ve dia azo lazaina hoe misy tsikotra ny réalisation satria io mitatra manerana amin'ny Madagasikara ny force atotrika hoe fametrahana ny isaky averiko ndray isaky ny faritra isaky ny distrikta ny présence de l'état amin'ny alalan'io fandriam-pahalemana zany hoe misy poste avancé apetraka misy ombany dahalo tsy maintsy jerena ahoana ny fiadivana amin'ny dahalo misy poste avancé koa zany ny fitaovana ve ampy misy tetika somary sady secret io satria secret défense no tsy maintsy action ihany koa eo amin'ny lafi nationaly zay ny fomba fijery rehefa mijery programma zay apetraka miteny ianao route nationale deux marina fa misy marina tokoa zany ratsy de ratsy ny lalana amin'ny route nationale deux makany Tamatave io zany kanefa kosa tsy ahajerena amin'iny fotsiny fa jerena amin'ny akapobeny satria misy ny ohatrany hoe makany ambatona zaka araky ny promesse de vita makany maromaro reo vita fa tsy anjara fa ministre ny afaka mpiteny zany solotenany gouvernement fa anisan'ny mbola tsy vita ary anisan'ny hoe hitsonjovana an'la izy satria ao anatin'ny tetika zany ny tanjona satria mirezonina tanjona mirezonina objectif mitoana fanjakana fa tsy mirezonina hoe eto fotsiny dia anisan'ny ametrahana an'izany ny ataontsika hoe ny autoroute mba hiatsara kokoa mety mbola miainga la izy efa natao fa ao anatin'ny tetika zay apetraka fa tsy maintsy zany a hovitaina ary ao anatin'ny fanomanana an'ireny lalana ireny ne so iverinareo hoe raisika zao ohatra tamin'ny talohatra satria tsy maintsy jereno anatina dinamika le izy raha ohatra ianao ka miteny hoe amboarina ny route makany Tamatavy zao ianao zany de manomboka rehefa aveo resaka amle banque mondial manomboka minégocie amin'ny mpamatsy vola ny financement de ohatrany hoe sate route ohatra ny lalana zany hoe misy io zany ny union européenne misy koa ny banque mondiale dia afaka firy taona no débloqué ny vola any any momba ny lalana fa tsy hoe volan'ny fanjakana madiodio de hoe anamboarany lalany Tamatave zany zany ny fomba fijery ao anatin'ny fijerena firenena fa tsy hoe ratsy ny lalana donc ratsy ny bilan zay zany ny fomba hoe ijerena an'la izy ao anatin'izany hoe marina tokoa hoe tamin'ny andro ny propagande propagande moa zany a mbola ho avyko ny promesse manaraka zay normal ny propagande an raha ohatra ka azafady kosa fa tsy maintsy amena fanantenana promesse manaraka o zay ho avy ny tsy ny promesse fa ho avy a nitetika manaraka avy toavantsika amin'ny tandro ny emergence zay zany a ohatran'izay mantsy nytiakoa hitsikely amin'ny fomba fijery aminareo fa ilain'ny vahoaka zany ilain'ny vahoaka mba mahafantatra hoe aiza ny visibilité an'ny vahoaka mba hahafahany hoe ho afaka telo taona izy afaka dimy taona afaka folo taona izao ny farim-piainany izao ny zavatra misy isatokantrano zany tsonjovina daholo anata programma ary anisan'ny anatin'ny programma zay raha namakinareo daholo zany de raha isika zany hoe raha tamin'ny propagande ozy nareo satria amaly ny fanontaninareo mba tsy ay io hoe ny teny hoe banque mondiale tokony ihany miala amin'ny banque mondiale aoka kosa aloha azavy tsy mbola nisy ny teny hoe hiala ny onio amin'ny banque mondiale misy fomba anananao ny indépendance financière sy ny indépendance anao a mba anananao ny herinao arabola mba ny tanjony ary nampamatsy vola raha miamiresaka zany a ny tanjona de hoe ahoana ny manafaingianana ny tsy isiny ny fiateherana loatra tsony amin'ny mpamatsy vola mpampindram-bola zay ny voalaza raha nenitsarytsika fa tsy hoe tonga de miala ioanyio de hoe
sarotra be zany fa tsy afaka niteny zay kosa aloha de raha misy an'izay a tsy sarotra be zany aloha ekeny zany zavatra zany zany hoe averiko ianao matsy miteny hoe ahoana ny indicateur ny tiako lazaina de hoe mba amin'ity kosa mba manana indicateur na ny vahoaka zay mpanaraka ny politika na ny vahoaka isatokantrano na ianareo zay mpanohatra zany a hoe manahoana am'izao fotoana zao ny resaka sosialy inona ny vita inona ny tsy ampy inona no tokony ampiana zany zany fomba fijery mba constructif ao anatin'ny fijerena andraharam-pirenena manahoana ny resaka sécurité aiza ho aiza politika sécurité am'izao fotoana zao zay priorité raha manahoana ny resaka toekarena zay le fomba fijery zay a no netin'ity fitondram-panjakana ity mba ahafahatsika rehetrarehetra mandinika hoe aiza ho aiza ny tena bilan marina fa tsy bilan tonga de hoe globala fotsiny hoe ratsy ity na tsy miroso ity zay zany nropera zay tiako lazaina zay ataontsika hoe amin'ny teny gasy a raha tanteraka afiriporosan zany velona am'izao fotoana zao afaka manao an'izany zay amin'ny fotoana mamety azy ho avy ny fotoana zay ahafahanay michifre an'io fa tsy androany tsisy fotoana akory fa hoe androany mbola akapobeany fotsiny mitondrantsika azy zaka mba tonga de malo mivantana am'le resaka teo iny e le hoe tena négatif anareo effet d'annonce fotsiny betsaka de voalohany aloha de populisme ny malahelo amilaza aminareo a fa zaha matoky fa betsaka amin'ny avanareo mpanohatrareo no tsy mitovy hevitra aminareo satria izay tsy misitraka n'lay fotodrafitrasa sy lay ezaka ny ataon'ny fitondrana ihany no mety anao tsiny ametsiny fa amintsika ami'y resaka zao a mino aho fa rehefa mandeha mitety distrik any nareo a mba betsaka ihany ny fotodrafitrasa andalam-panamboarana ny efa vita ary betsaka ny zavatra manara-penitra sitrahany vahoaka ary tena betsaka ary zareo zavatra tena mbola tsara hitan'la toerana anankiray a misyta tonga any amin'ny toerana misy anazy azavatra ohatra zany de io moa zany a araky le teniny filo hoe le olona tsy misitraka ihany no manometsiny io fombajavatra io tsy natao idoka koa moa nareo mpanohatra fa nareo mpanohatra de atao itsikera ka amin'ny toeranareo tsara zany zavatra zany a ka asakasaky ny vahoaka moa hoe fantatra vahoaka hoe aa zay le vavampanohatra e na hoe le zay le vavampanohana e ny mpanohana moa de mpisolelaka ny anarany fa ny mpanohatra de mpanakorotana ny anarany samy manana anarana daholo tsika rehetrarehetra fa tsy ary nasakana antsika zany ny eo amin'ny resaka hoe lasa effet d'annonce le izy populisme le sy ny karazany a igny kosa angamba dia asaka eo amin'ny andriamatoa filoha sy zay olona nitendreny namendy fatokisana anatanteraka nyreny velorano reny a no anjarany loa any satria fantako a de zavatra fantatray mpanohana za mpanohana eto mbola tsy mpanohana ofisialy izy manko misy le hoe nitendrena atao mpanohana ianao fa misy indray hoe sitraponao ny anohana ka mino a fa mbola mipetraka foana le hoe contrat de performance ka ny sasany a sady tsy performa izy tao anatin'la missionny a de androany izy te latsaka filoham-pirenena de mandeha mametsiny amin'ny filoa ry ambadika ry ny sasany solombavam-bahoaka izy nampandany an'le le UM na vadika PM de atiarina indray izy milaza anazy inosa de mandeha mitodika mitorabato an'le filoa indray zavatra ohatran'izay fotsiny zavatra misy eto a fa tsisy zavatra vaovao be hoe inona androany zany a fantatro fa na tiana na tsy tiana candidat potentiel andry rajoelona raha ilatsaka raha ilatsaka ho a donc zany a atao mihitsy alohalohany anaovan'ny déclaration ny intimidation rehetrarehetra mba tsy latsahana fa zahay moa zany a de matoa zay mijoro eto de tsy andeha hitabataba fotsiny eto fa tsy hoe tsy mbola andresy lahatra anazy hoe milatsahy ianao fa manjary lasa mihezan'ny olona fotsiny zay ny tatatata tery ambon'ny plateau tery monsieur le président de satria fantatray tsara fa betsaka ny zavatra azo resana ao anatin'izany propagande zany a na de betsaka koa ary ny zavatra azonareo resana any amin'ny côté mpanohatra fa ny zavatra rehetrarehetra raha mahira matsikaritra tsika de miodina eo amin'ny resaka banque mondiale eo amin'ny resaka filoham-pirenena daholo nareo hatramin'ny nanombohan'ny débat nataontsika tetra tsy ny tena hoe tsy hoe mandeha manilika andraikitra ndraiky koa sao de zay ndraiky koa ny anodinanareo anazy fa mbola tsy nanonona ministera mihitsy nareo fa rehefa jiro tapaka de filoa
akadidra mamy moa izy teo iny akadidra tombo ndra veny de flo ny afarany alika amin'ny pipiery amin'zordirery de flo nefa le flo efa nanazava tsara raha nanaraky tsika tery amin'ny fandaharana ataony araka tato amin'ny rahalahy abrabarazafa tato a natorony teo daholo mihitsy hoe retoreto daholo ny ezaka rehetra natao satria fanontaniana napetraky i abrabarazafa mihitsy zay zavatra zay raha tadidiko tsara de navoakany teo le izy ary faharoa manaraka an'izay a le hoe to amin'le resaka mpanohatra le resaka le tsy mety mihitsy fe zany sa tsy maintsy zay mihitsy fe zany nefa lasa kolontsaina ny raisintsika nanomboka tamin'ny 2002 satria tadidiko tsara fanaovana politika an'andriamanitra Marc Ravalomanana rehefa andeha anongana amin'ny président Ratsiraka io resaka communication de diabolisation io kolontsaina nanomboka avy tany io zavatra io de ohatrany be mahazo vana le zao moa izy nampiny le fahalalahana amin'ny teny atao anatin'ny réseaux sociaux sy le fanjakana maome malalaka amin'ny teniny olona rehetra de tena me mahazo vana fa na izany najany tokony mba mifampitaiza ihany tsika mpanao politika raha tiatsika hoe ny zavatra ho andrandraintsika manko dia ho arinan'io fifidianana io a de mba tena rivotra vaovao fanaovana politika vaovao a no zavatra iainany vahoaka malagasy ianao moa milaza hoe candidat potentiel andry Rajoelina sady miconfirme mihitsy ah io a sady miconfirme mihitsy ay satria zay manao terrain mahita tsara zavatra misy any tena mpanohana anazy ianao marina zany ary izy mety ho candidat ary hitako a engany engany e ary hitako a ny nisy olona niara-ny asa taminy a zay homenao tsiny zao hoe ministra teo aloha ohatra hoe ny MMM lasa mpanohitra misy koa hoe solomavam-bahoaka mety ho candidat koa izy le renyre manao miavatory reny niara-ny asa taminy sao de anisan'ny critère tsy ny rahany taminy tsony ny fahafantarany reny olo reny ta zany hoe tamin'izy niara-ny asa zany a tsy nafantatra fa rehefa tatio arina nafantatra tampoka izy de tonga de voafitaka hoe hoe ti flo e raha tsika tiane ka tsy malagasy raha finy namako zany de namako resaka non aa mbola tsy fantatra y reny hoe namanay na tsy fa mametra-pantaniana fotsiny ahako hoe so de zay koa anisan'ny tena anisan'ny critère lasa ny lany satria nareo mantsy a rehefa mitanisany zay mantsy nareo de ohatrany hoe mahita hoe manohatra manko ianao rahalahy raha ohatra zao nandeha le resaka miavatory moa ianao zany teo mba farafaratsiny mba manana ambopo rehefa tsy mety aminao la izy de démissionne aloha ianao fa tsy hoe iny le samboady entinao amin'ny anaran'ny RDN iny samboady entinao iny e fagatsy amin'ny anaran'ny mahasolombavam-bahoakatamin'ny alalan'ny RDN nazahonan'iny samboady iny fa tsy fa iny tsy fanamina RDN fanamina'ny solombavam-bahoaka iny fa tamin'ny alalan'ny RD no afahany nanao an'iny satria candidat RD aloha ianao a lany solombavam-bahoaka zay ianao vao manao an'la samboady raha izany zany a mba tokony hoe alohan'izay misy article 72 ao amin'ny constitution ntsika tokony nametra-pialana aloha ianao rehefa tsy mety aminao le hevitry le antoko fa tsy hoe entinao le izy de mbola entinao ihany le titre ohatran'izay koa le ministre teneniko aminao naninona tsy tamin'izany izy no nyteny hoe zay ala ry vahoaka fa tsy avoakan'ny filosy premier ministre mihitsy ny volany reto fournisseur reto fa manio anao aty vao miteny zay zay le zavatra tiako tenenina ka lasa mifamitapitaka zay le mamitabahoaka amiko sy le hoe kolotsaina oe misaotra hoe abrahama nanome fitenenana hitany namanao elfrede ianao mihitsy zao eto a mampiseho an'le l'incohérence le fikoritanana tsy le tsy fisiana lozika eo anatin'ny camp fitondrana ny filoa efa nytenentsika teo hoe mifamaofao be ny zavatra teneniny fa inao eto mbola tena manamafy sur plateau misaotra anao milazan'le izy fa aika nareo amin'ny fitondranao lozanareo mikahotana fotsiny zany fa tsy ny fitondrana sy ny fampandrosoana ny fitondrana io ny rangaty tsy sekty fitondrana io e tsy sekty io akory
fa olombelona samy manana ny hevitra ny daholony ao afaka mifanaraka tsisy cohérence zany rehefa nitady tena nitady sery vao izy tamin'izy vo tonga nito hitany namana Wilfrida le ozy anao teo hoe misy ny olona ny eto amin'ny firenena de lasa any amin'ny filoa daholo ny fanondrona zany efa misy responsable eo hoe de interpeller kelinareo tamin'ny baka teo ny baka diplôma voalohany enseignement supérieur nisy faibe mihitsy teo ny rahantsika nahita tsy voalohany a fahafahavakely ny fandroan'le izy le olona tompona andraikitra misitry ny fampianarina ambony zany madama somako tsy manaiky tompona andraikitra tsy manaiky ho responsable mihitsy izy fofoan'izany maly nampanatsoany sena izy nga izy tonga de omeny namana Wilfrida tsiny ve ny olona hoe kle tompona andraikitra aza tsy mety tompona andraikitra zany fa ny floratsoelona any amin'ny floratsoelona angely izy no mifantatra hoe de mba izany réaction anareo mpanoanao fitondrana am'izany angatao izy ihany le teneniko aminareo teo aneo ay ino asakasakaafaka mamalikelyaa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 
zavatra nitenenin ralahiko teo a famenao le resaka ihany makasika an'le hoe misy le hoe le comportement ngamba nitiany resahana da amin'ireo le membre ny gouvernement amireo olona nitendreny re bato filoa hoe mbany misy sasa manao zavatra hafany a de lasany filoa no mahazo tsiny amin'ny vahoaka zay le natonga na nyteny teo zany moa hoe asaka io zany de miankina ny andriamatofoloa efa dimitaona izy ny teo a izy a mahita hoe inona daolo ny zava-misy na zany resaka jirama tenentsika zany resaka bakalorea zany sy ny karazany fa izy moa nanendran'io a misy contrat de performance nataony a tsy midigy mety misy miteny ny olona hoe aa io fanapa-kevitra anazy ihany fa zahay mpanoana de tena efa matetika no milaza an'izany na de to ambonin'ny ti plateau ty ary hoe oka kosa le tsy maharaka an'le vitesse oka le tsy mavita an'le izy ahisaka fa manjary manimba n'lay a imagen'le filoa nefa tsisy afa-tsy izy rery ihany a no nameno ny lalam-panorenana fahefananao an'izay zavatra iray a ary izy ihany koa moa ny filoa ny fanaraka tamin'ny vahoaka de iny a anjara manokana fa ny anjaran'ny mpanohana de tsy maintsy mampafantatra foana hoe misy zavatra ohatra zao a tokony aremina misy zavatra ohatra zao zay le anjara ray de anjarany marana ny fandaratsika sy pilarandriamazava miresaka sordira moa ny namana Wilfrid teo fa ny eto Antananarivo aloha de izy tomana lakolosy kely mahakasika an'izay sordira paritaka eto Antananarivo zay fa sady miteraka retina no miteraka fahalotoana izany zavatra zany etsona ireo tompony andraikitra mahakasika an'izay araka mazatra di omena ray minitra avy reto fa indreo tsy pelandre mazava amarana ya metsika fitenenana voalohany a i Davida ay misaotra ny sibela de misaotra ny Abraham Razafy a misaotra ny TV Plus a misaotra antsika rehetra zay niaraka ny aditra teto a de misaotra ny vahoaka malagasy a ny ano a tamin'ny androany izay atoko politika madio moa dia efa fantatrisika ihany fa manindraindra atrany zany izahay a ny resaka satsaropiaro amin'ny resaka fiandrianam-pirenena ka matoy izahay a tamin'ny fahasivy amby folo jona telo amby roapolo sy roa arivo a nametraka n'la taratasy a manosika ny simitaky ary mingavy ny filohan'ny antemerampirenena mba anao an'le motion de déchéance ny filoha zany a de fantatray ary rehefa fantatritsika fa ny filohantsika amin'izao fotoana izao a dia
manana mizaka ny sopirenena frantsay. Ary tsy nandaha izany izy a tamin'ny fandaharana manokana izay nandraisana anjara tamin'ny fahaenina ambin'ny folo jolay a 2024 lasa teo tao amin'ny haino aman-jerim-panjakana zany. Noho izany a izahay antoko politika madio a dia manentana antsika olom-pirenena 11,043,835 mba andray anjara amin'ny fifidianana rehefa tonga ny fotoam-pifidianana. Ary hifidy kanefa tsy hifidy raha sanatry ka mandamoka ny fangatahana sy ny fitoriana izay nataonay antoko politika madio sy entité sasany a. Raha sanatry moa io ka mandamoka dia manentana izahay tsy hifidy kandida hitona nyity firenena ity ka manana sopirenena akoatra ny malagasy. Tsy voatery andry Rajoelina irery fa izay kandida rehetra manana sopirenena hafa akoatra ny malagasy dia manentana izahay antoko politika madio mba tsy hifidy an'izany olona izany. Sotra tompoko. Misaotra betsaka anareo mianadady, misaotra ny rahalahy rehetra eto a. Mino afaraky ny teniny zokobe Bonolojana teo a dia hoe ny resaka no mifandona. Dia zaho koa miangavy ny vahoaka malagasy a tsy eno a, tsy andray a, ny afatry ny antoko tsy matotro. Satria matoa tsy mahalatsaka filoham-pirenena zany, mbola tsy matotra izy, mbola mila manao ezakezaka izy a. Ka zay ihany zany sisa aloha angamba aloha zay atoko mandatsaka filoham-pirenena dia mba manao resaka filatsahana filoham-pirenena. Faharoa manarak'izay a betsaka ny fangatahany mpanao politika hoe ny anemorana ny fifidianana. Za zany dia mitodika amin'ny Andriamatoa Filoha sy ny premier ministre lehiben'ny gouvernementa hoe za manokana raha izany ny hita fa tokony hahafahana hifandamina dia mangataka izay mpanohana. Satria za manokana eto miteny a za mpanohana io satria mba hahafahanay ihany koa hiady hevitra hametraka ambony latabatra anio article 60064 zay tadianakorotana ny firenena io. Misy anankiray ohatran'io koa nefa tsy nampiarina teto hoe ny resaka peine de mort e nalana nanomboka tamin'ny 1960 tamin'ny 2014 angamba tsika vo ny ratifie an'ilay izy a firy ny didim-pitsarana na nisy peine de mort zay fa tsy nataotsika ihany koa satria milazatsika fa tsy kolontsainatsika nefa mandaingitsika raha milaza fa tsy kolontsainatsika ny peine de mort. Inona ny nisiny io ampamarinana eo amin'ny rovio raha tsy famonoan' olona io. Ka tiako tenenina zany a raha ohatra ka fifidianana ampilaminana mpitoniana no atao a dia tokony hifampiaina daholo ny rehetrarehetra ary mba misy marimaritra iraisana tokony hojerena. Kanefa moa ny tombontsoan'ny daholo be no hojerena ao anatin'ilay izy a ary matoa samy manana ny andraikitra misy anazy daholo ny tsirairay a dia samy tompony andraikitra amin'izay fanapa-kevitra horaisiny. Farany a dia mbola manentana ny vahoaka foana. Tsika tsy mitsara oka izay vahoaka mitsara dy olona amin'ny alalan'ny resa be izay foana fa mba ny asa amin'izay a no hitsarana ny olona. N'iza n'iza ny latsaka, n'iza n'iza ny mety mbola anao filazana, fampilazana mpabe maso ny filatsahany a dia efa betsaka izay korotana nandalovantsika izay a, betsaka izay hetsika politika sy ny fampiasany ny mpanao politika antsika vahoaka izay a ary fantatsika fa tsary nisy dia hoe tombontsoa mivantana eny anivon'ny vahoaka ireny zavatra rehetrarehetra teo amin'ny firenena. Ka mino a fa tsytsika vahoaka indray amin'izao a no anaiky andeha ho taritin'ny olona hanao fihetsika amin'izay tsy mahafalin'ny fony manokana na tsy mifanaraka amin'ny tombontsoa ny antokony manokana
fa efa betsaka ny zavatra hitantsika dia samy aneo ny hevitra antsika any anatin'ny urna daholo ny vahoaka tsirairay avy. Tsotra tompoko, tsotra antsika rehetra nanaraka. Tsika moa zao andalo andalo ataoko hoe alternance de pouvoir, afaka herinandro vitsivitsy, volana vitsivitsy, tapitra ny kankina dimy taona ny filoratsoelona, dia iverina aty amin'ny vahoaka ny fahefana zany, aneo ny heviny vahoaka amin'ny izay hitondra anazy amin'ny dimy taona manaraka eo. Dia araka nefa nyteniko teo foana atao anaty fandaharana, mihemotra foana ty Madagasikara ity rehefa iverina foana ny krizy politika ho a ny faniriana dia tsy hisy tsony izay hipetraka ny apaisement, dia ny ataoko hoe ny tompona andraikitra voalohany iangiany izay apaisement izay a ny afany amin'ny fitondrana aloha, satria nareo no tompon'ny fahefana amin'izao, mpanohatra ange no armalina menomenona satria tsy manana fahefany, dia izay apaisement izay afany aminareo ny fiangiany voalohany, dia manantena an'izay izay. Fa reo a na ahoana fiodiny ity na 9 novembre io na afaka imbolana na afaka heritaona, tsy maintsy ho fifidianana no iafarahana io. Dia averika any za mitazona teniko hoe tsy positiva zany mihitsy ny bilan'ny fitondrana izay toananareo, fa tena negatifa be, dia manana tena fahindrenareo izay anaja ny valiny izay safidiny vahoaka eo izany, satria efa niteny za teo hoe filohanitra Ratsoelina hoa seleureo te 2009 ikena fa tafotoana izy 2018-2023, fa iaingany araka ny teniny hoe sa tsy izaho izy izy no olana eto amin'ny firenena fa za vahaolana, dia manantena an'izay izay manantena fahendreny izany a fahendreny andriamatoa andra Ratsoelina, satria any aminy tena iankinan'le issue an'le alternance de pouvoir izay ho lalovantsika afaka fotoana vitsivitsy io. Misaotra tompoko. Ho teny famaranana dia isaorantsika rehetrarehetra eto amin'ity latabatra ity, isaorana indrindrindra nareo menadary, isaorana koa ianareo atao hoe mpanohatra, satria afaka mivalapatra nareo namoaka ny oamponareo a, dia mba afaka nataonay koa izay mba vitanay mba hiarovanay a izao fitondrana izao. Mazava ho azy fa hiditra any amin'izany fifidianana izany Madagasikara amin'izao fotoana izao a, ary aloha ny vahoaka amin'izay a no hitsara ny zavabita sy ny zavatra tsy nety, ary hitsara ny bilan izay ho avoakanay miandala ny andro rehefa tonga ny fotoana, fa tsy eto amin'ny plateau akory ny hitsara ny bilanay na mety io na tsy mety. Any vahoaka no mitsara an'izay a, dia ny vahoaka no amehan'ny valiny rehefa tonga ny fotoana. Ao anatin'izany bilan izany dia tsara ihany mampatsiahy fa teto amin'ny tany sy ny fanjakana dia nisy ny atao hoe vision ny filohan'ny repoblika tamin'izy mbola tamin'izany lasaka, izay lasa plan emergence de Madagasikara. Tsara ny mampatsiahy antsika rehetrarehetra fa io ihany aloha ny programa matipaika natolotry ny kandida ary lany mbahoaka, ary efa akasitrahany izao tontolo izao io, akasitrahany communauté internationale, akasitrahany mpamatsy vola, ary akasitrahany mpampiasa vola, ary nazy fatokisany iraisam-pirenena ireo izany a ireo mpiara-monina atoka amintsika. Io izany a no taterana amin'izao fotoana izao, ary miandalana izy io. Ny voalohany amin'izany fiandalana izany dia ao anatin'ny bilan izay avoakanay a ny atao hoe présence de l'état izay mizotra ao anatin'ny tetika napetraka tamin'izay dingana voalohany izay, na dia teo ara ny pandemia, na teo ara ny ataontsika hoe gera rehetrarehetra, dia na dia teo ara koa raha ny fiakaran'ny inflation international dia tateraka soamantsara, tafavoaka ny pandemia Madagasikara, ary anisany nahazo rekord tamin'izany hoe anisany tsy nisy ny mitsibetsaka ny maty teto. Izay no zava-dehibe ny fahasalaman'ny vahoaka nitsonjon'izany ity fitondram-panjakana ity. Ao anatin'izay dia hiditra amin'ny dingana manaraka izay ho avoakanay ao anatin'ny planina manaraka zany a, izay raha ohatra ka ilatsaka amin'ny filohan'ny repoblika ary atenana izy fa ilatsaka ary fantatray fa olana izy a, dia eo amin'ny fijerena ny faripiainany vahoaka amin'izay zao a hiakatra ve faripiainany vahoaka, fijerevana ny sandam-bola malagasy ho ilamina ve na stabilize izy a, ary fijerena ny ataontsika hoe ara-toekarena ny industrialisation Madagasikara. Izay ny teny famaranana, fa dia ho avy ny fotoana amelabelaranay
tsy maninona afaka mivalapatra ny opposition afaka miteny afaka manao an'izay mety satria anjarany misikera fa anjaranay kosa afaka misikera ny opposition koa zay tamin'ny zava-bitany fa dia hoy teo fa ny vahoaka no hitsara ary mankasitraka antsika rehetrarehetra Merci beaucoup ni fankasitrahana ni panoana ni fandarana Tiani Santo manoana ni fandarana tondresaka ny papekanjo tenako Kate Mirene dia mametao antsika ny volana Augusta indray velomotopoko Santo prix de la RSE 2021 changement climatique Loirane face à la mare Santo un beau cadeau pour la famille un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée nanotchanoteo tondresaka